Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 12 septambra 2023 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 13 septambra 2023 amin'ny 6 ora maraina. Mahazo fampitandremana miloko maitso mahakasika ny hamafin'ny rivotra ny morontsiraka atsimo andrefana ho an'ny alarobia 13 septambra tontolo andro. Etsy ankilan'izay dia misy ihany koa ny fampitandremana miloko maitso mahakasika ny haavon'ny alon-drano ho an'ny morontsiraky faritr'i Melaky, Menabe, Atsimo Andrefana, Androy, Anosy, Atsimo Atsinanana, Fitovinany ary Vatovavy. Izany dia manan-kery ny alarobia 13 septambra tolakandro hatramin'ny zoma 15 septambra 2023. Araka ireo fampitandremana ireo dia iangaviana hatrany isika hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angoty dia hanorana malefaka indraindray any atsimon'i Sambava. Andrahona mitsitokotoko kosa any an-kafa. Ho avy atsimo somary atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Mety hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Vohemar. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 2,2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Manoro kosa dia hanorana malefaka indraindray eo anelanelan'ny Tanjona Angotsy sy Toamasina. Andrahona mitsitokotoko kosa any an-kafa. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana hanonja be ny ranomasina. Ny haavon'ny onja dia 4,6 hatramin'ny 1,2 metatra. Manoratra ny Taolagnaro, mibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina. Ny haavon'ny onja dia 1 hatramin'ny 1,8 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, mibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hivadika ho avy atsimo na atsimo andrefana kosa izany manomboka ny fisasahan'ny fe-potoana ka ho 19 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina. Ny haavon'ny onja dia 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana kosa, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hibaliaka ny masoandro fa hanorana malefaka amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 19 kilometatra isan'ora. Hihodina ho avy atsimo na atsimo atsinanana izany manomboka ny alina ka ho 28 kilometatra isan'ora ary hahatratra 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora amin'ny faran'ny fe-potoana. An'onja be na herin'ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra. Mety hahatratra 3,5 metatra amin'ny faran'ny fe-potoana. Ary hisy alon-drano avy atsimo andrefana amin'ny faran'ny fe-potoana. Tanjona Gabo hatramin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona mahalana, indrindra ny vao maraina. Ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa izany ny tolakandro ka ho 19 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny fara-fe-potoana ka ho 37 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana hanonja be ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1 hatramin'ny 1,4 metatra ary hatratra 2 metatra ny fara-fe-potoana any atsimo Morondava. Tanjona vilanandro hatrany Analalava kosa dia andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 28 kilometatra isan'ora. Mety hahatratra 37 kilometatra isan'ora eo anelanelan'i Mariarano Mahajanga faharoa. Ho avy avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tonina adim-panonja ny ranomasina noho izany ary ny haavon'ny onja dia 4,4 hatramin'ny 4,9 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona boba omby. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ny maraina ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora any avaratry Nosy Be. Hiovaova kosa ny rivotra any an-kafa ka ho 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na atsimo andrefana kosa ny rivotra ny tolakandro ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 4,4 hatramin'ny 1 metatra.